Ivadika lafim-baovao hafa isika eo amin'ny lafin'ny ara-tsosialy. Niala ny toeram-piasany ary niazo ny lapan'ny tanàna nanao sitina nanolana ny vavadin'ny lapan-tanàna ireo mpiasan'ny madarela sy ireo mpanao fanatanjahantena ao aminy tamin'ny tsy maraina ity. Nitaky ny amerenan'ny kaomina ny kianjan'ny malakama amin'izy ireo. Ny voaka ny toeram-piasany ireo mpiasan'ny madarela ny ampy ireo mpanao fanatanjahantena rehetra ao amin'ny chemino izay nahitana ireo mpilalao rugby, mpanao baolina kitra, basketball, volleyball sy ny maro hafa tamin'nyity maraina ity. Ny azo ny lapan-tanàna izy ireo nanao sitina nanoloana ny vavahady ny lapan-tanàna izay nitaky ny amerenana ny kianjan'ny malakama amin'izy ireo satria dia efa nambaran'izy ireo fa dila ny fotoana fefarany ny fanarahana ny tamin'ny nitantana ny kaomina ity toerana ity. Ny olana eo aminay rototo zao fahitanay aloha le terrain zany efa hoe tapitra ny kotarano tamin'ilay tosy teo de zay zany mangataka efa tonga le mpisolotenanay le mba ray aman-dreninay o madarela na amin'ny alalana anay amin'izay hoe ho karakarainay ny terrain de zay no angalanay an'le terrain amin'izay zao angatahanay zany fa isay amin'izay ny karakarazanyanao sy ny mamaromadarela tanjana ionana amin'ny kaomina zany zao de ny hoe iverenan'ny terrain amin'ny semino sy iverenan'ny ny kleba rehetra momba ny semino mba ho normal amin'izay zany le isolotenany semino zay eto nahazo nysaotana madagasikara amin'izao ko zany zay de mitaky an'le fahazonayan'le terrain amin'ny semino amin'semino de mba tianay zany mba hoe anana terrain manokana mihitsy zany sy semino mba fahanay voatra tsara ampiroborobo an'le ampivoatra an'le taranja rugby eto madagasikara. Anisany mihitsy satria zay mpilalao rugby zay de mba anisany mba ao anatiny eo fa amin'ny maseminoanay zany de efa misy terrainnay koa zany efa hoe natokana maseminô malakamba de mba tianay zany mba hoe mba hoverina aminay mihitsy de mba ho zay anty seminô mihitsy zany mba tokony andraikitra ao aminy sady mba ampiasa malalaka an'le terrain. Tamin'nyity maraina ity ihany dia noraisin'ny talehan'ny kabinetra ny kaomina ny solotenan'ireo mpiasa niaraka tamin'ny solotenan'ireo mpilalao. Tsy de nahitana mangirana loatra nefa tamin'izany fionana izany araka ny fantatra ihany fotsiny dia efa misy ny fampidiniana amin'ireo samy lehibe.